Ropolo jona, impolo sivinjato serivo, inamropolo jona, dimembe fulombro arivo, katu katu kuzan, nifadimem dimapolo taona, nazaun Madagasikara, nifaleovaten, isa ni manamarkia, nifirenena iraifa maleoten, nifiandiana pirenena, yuen kunsa inapirenena, wan Madagasikara manukana, nifuts, nimen, ar, nimainsu, nuluku ita onatanzansa inapirenenza. Ankalazaina afaka andro vitsivitsy ny fahadimy dimapolo taona ny nahazoan'i Madagasikara ny fahaleovantenany. Anisan'ny manamarika izany ny fananan'ny Malagasy ny sainam-pirenena izay manamarika ny fiandrianam-pirenena Malagasy. Miloko maitso, fotsy, mena izany saina na drapo Malagasy izany. Nazaontsika ny fahaleovantena, maitso fanantenana, mena fandresena, dia fotsy fahadiovana. Tsy misy ny tsena raha nambaran'ny mpivarotra saina. Arakaraka ny habeny ny vidiny, manodidina ny 4,000 ariary ka hatramin'ny 7,000 ariary izany. Tena tsisy tsena mihitsy ny daoana. Tamin'ny erotaona tena tsisy tsena lafiny isan'andro ao anaty telo ihany. Eo tamin'ny erotaona malao folo. Efa maro ireo olona manangana saina na eny amin'ny tranon'olontsotra izany na eny amin'ireo toerana fivarotana na toeram-piasana samihafa. Entany narak'izany isika Malagasy rehetra mba samy hanangan-tsaina amin'izao akatoky ny fetim-pirenena izao. Efa miresaka ny fetim-pirenena ihany moa tsika dia tsy afa misaraka an'izay ny arendrina, indrindra ny arendrina vita Malagasy izay anentanana ny rehetra ny anjifa azy ireny. Tsy mitovy amin'ny tamin'ny herintaona nefa ny tsenan'ity arendrina ity raha ny voalazan'ireo mpivarotra teny an-tsena rehetra teny. Mitobaka ihany koa mangin'izay ny arendrina vita avy any ivelany indrindra fa ny vita soa. Tsy misy ny tsenan'ny arendrina raha nambaran'ireo mpivarotra. Zara raha mahalafo isan'andro raha oharina ny tsena tamin'ny herintaona na dia efa akatoky ny fety aza amin'izao fotoana izao. Anisan'ny nanimba ny tsenan'ny arendrina vita gasy ny fitobahan'ny arendrina vita sinoa eto amintsika. Tsena aloha tamin'ity ohatrany tsy dia mandeha, ohatrany tsy dia ohatrany isan-taona fa ohatrany mangingina mihitsy izy amin'ity tsy dia misy olona. Ny antony izay zao hoe le vita sinoa eto amintsika izany mitobaka be loatra dia le asa tanan'ny Malagasy lasa ohatrany hoe resin'le vita sinoa dia lasa le vita sinoa izany masarika kokoa an'le olona nefa le asa tanantsika Malagasy tokony mba hoe fetintsika le izy dia tokony mba hoe angaviana izany tsika mba hoe le amin'ny Malagasy no atao fa tsy le avy amin'ny ivelany. Fanomezana lanja ny maha-Malagasy ary ihany koa manamarika efa fetim-pirenena Malagasy no ankalazaina raha nambaran'ireo ny safidy ny arendrina vita Malagasy. Mba tonga an'ilay safidy hoe arendrina vita Malagasy satria Malagasy dia volana tsy narateko fanatokana hoe volan'ny Malagasy maha-Malagasy dia izay natonga ny safidy. Asa tanana Malagasy ny arendrina ary manasongadina ny fankalazana ny fetim-pirenena ny fanaovana izany. Isan-taona no manao ny arendrina ireo ankizy Malagasy ny 25 ny volana jona. Manodidina ny 300 ariary ka hatramin'ny 300 ariary ny vidin'ny arendrina vita Malagasy. Ny arendrina miloko sainam-pirenena no tena betsaka jifain'ny olona amin'izao fotoana izao.